Ho an'ny mpahay lalàna Paul Rabary kosa moa dia aminy dia ny zava-nitranga teny Ambohipo dia tsy azo sarahana tamin'ny zava-nitranga tany Mandritsara, ary heveriny fa tokony hampieritreritra ny mpitondra fanjakana ary izay manana eritreritra hitondra fanjakana izay. Nitranga teny Ambohipo dia tsy azo sarahana amin'ny zavatra nitranga tany Mandritsara. Inona no dikany? Ny dikany dia leo amin'izao situation misy izao ny vahoaka ka rehefa misy vainjan'afo kasika kely dia mirehitra ilay hatezeram-bahoaka. Izay ny lecture voalohany. Lecture faharoa, ny comportement ny milaza manao politika, ny olona manana fahefana ary ny olona mieritreritra handray fahefana dia tokony hifanaraka amin'ny zavatra teneniny ny zavatra ataony fa manjary miteraka fahasorenana aman'olona satria Raha jerevana izany izao, olona mbola tsy manana fahefana akory eto Madagasikara dia afaka manana garde de corps mpanjakana raha ny filazany ary dia mampiseho ny hareny sy ny fananany olona sy ny fananany basy mandehandeha eran'izao Antananarivo izao. Marina fa misy ny insécurité fa ny fanaovana politika tsy fampisehoana hery fa manjary miteraka korontana politika eto Madagasikara. Io izany dia porofo fa mila mpitondra nofidin'ny vahoaka ny vahoaka fa tsy izao rehetra olona misola-tena ho mpisondra izao dia manapatra fahefana eto Madagasikara. Misy fetra ny zavatra zakan'ny vahoaka ary efa manakaiky izany fetrany izany isika. Ny vahaolana dia ny fanaovana fifidianana. Ny vahaolana dia ny fahaizan'ny olona rehetra mieritreritra fanao politika, mieritreritra fa hitondra firenena ary mitondra firenena ankehitriny mahay mipetraka amin'ny toerana tokony hisy azy satria hatreto aloha ny vahoaka tsy nifidy an'iza n'iza hitondra ny firenena na indrindra indrindra ao anatin'izao tetezamita izao.